Kandida 7/15 izay voalaza fa miray feo mitaky ny fanokafana indray ny lisim-pifidianana no tonga nanotrina ny dinikasa afakan-kevitra na conférence souveraine izay nitanterahana teto Ivato. Nambaran'izy ireo fa manodidina ny 5% ny tahan'ny tsy fahatomombana ny lisim-pifidianana raha 5% no nambarany seni. Maro ny olona izay tao anatin'ny lisitra taloha kanefa dia tsy ao anatin'ny tsony amin'izao ntsika miteny izao. Ny zavatra nagaga tao anatin'izany dia ireo toerana izay feno tsy fandriam-pahalemana, tsisy lalana no voalaza fa niakatra 5% mahery daholo ny mpifidy. Ary ny mahagaga dia ny toerana izay ampivoatany sy be olona ary akaiky ny fokontany izay ahafahana manao ny fanoratana mpifidy indray ny lazaina fa 8/20 ihany no misolotra amin'izany. Ny eto Antananarivo fotsiny raha misy olona 5 ray ihany voasoratra fa ny 4 kosa tsy voasoratra. Nampitomboana tsy araka ny tokony ho izy ireo mpifidy eran'ny Madagasikara ary nahena ny tena olombelona mifidy fa doublon sy électeur fictif ny tena mameno ny lisitra. Amina fokontany iray dia mahatratra hatrany amin'ny 96 ny doublon hita tety ampivoatany izany. Ary mba heritreretintsika hoe ahoana izany any amin'ny tany lavitra andrinana. Tsara fantatrintsika fa eo amin'ny 9,900,000 électeur io dia tokony karapividianana 9,913,000 ihany koa no atota. Amin'izao ntsika miteny izao nefa dia 12,000,000 mahery ny karapividianana no livrena any amin'ny seni. Manoana zao hetsika fitakiana izao ireo kandida tsy afaka nirotsaka ho vidiana noho ny antony samihafa. Ankoatra ireo sokajon'olona izay hitana mpanao politika efa nitana andraikitra ambony teto amin'ny firenena, ny solombavam-bahoaka sy olona teo aloha sy ny mbola perinasa ary ny olontsotra mpanohana kandida. Hiafara amin'ny fandraketana ntsoratra ireo fehikevitra tapaka ity dinikasa tanterahana eto Ivato ity ka hatolotra ireo ambaratonga mpahefana samihafa sy ny fitsarana mahefa.